Faly magnano mbala tsara anareo mpanao gazety. Antsika zao mikoragna Taniely. Za moa PCA sady maire ny commune urbaine Nosy Be. Taniely zegny anisan'ny nosy tsara tarehy ato amin'ny Océan Indien ary mampalaza ny Nosy Be voalohany ary mitariky olo ho avy aty Nosy Be aty koa. Marobe zegny ny tombontsoa azontsika amin'ny Nosy Taniely. Voalohany réserve izy io, réserve sous-marine izay ahitana karazany hazan-dranomasina marobe agnatiny ao. Ary ankoatran'izegny, mitariky mpizahatany marobe ndeha hijery le hakanton'ny raha agnaty ranomasy ao ary tsy mila mandeha lavitra amin'ny sisiny ao anao fa mahita karazan'ny laoko marobe. Mampidi-bola be koa izy amin'ny communauté Nosy Be eto satria fiarahana mitantana miaraka amin'ny tourisme ny NMP na hoe ireo amin'ny environnement sy ny commune Nosy Be zegny no mitantana ny Taniely. Volan'ny Taniely zegny nagnamboarantsika bureau ny fokontany ary Ambodivanio ary nanaovagna éclairage public maromaro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary amin'ity taogno ity zegny teo koa nisy koa fagnamboarana lalagna ato amin'ny Angel ato, lalagna pavé vita tsara be hitantsika amin'ny Senganinga agny. Ary amin'ny taogno ity zegny ho vinavinaigny zegny ny anaovagna satria efa nisy zegny programme anaovagna rambolena Andavotokogno ary izay agnafahagna ahafahantsika magnadoso embouteillage be amin'ny fijotsoagna Andavotokogno igny ary ahafahantsika mi-recaser ireo mpivarotra amin'ny sisin-dalagna aby ireo. Ataoko fa zava-dehibe loatra zegny agnanaovagna azy. Misy koa zegny programme agnanaovagna asa fagnadiovagna amin'ny Andavotokogno igny ataontsika amin'ny taogno ity satria ny fahadiovantsika amin'ny tanànantsika ity zegny no hisariky mpizahatany ho avy maro amintsika eto. Izy koa tanàna madio zegny mahasariky vahiny ka zay zegny isan'ny andeha ataontsika koa zegny amin'ny taogno ity. Magnararaotra koa za zegny hagnazavazava amin'ny antsipiriany karakôry fitantagnana ny Nosy Taniely. Nosy Taniely zegny misy entité telo zegny agnatiny ao. Ny Madagascar National Park satria parc zegny raha koragnina eto, dia ao zegny commune urbaine Nosy Be, dia ao koa zegny ny office de tourisme satria tourisme zegny no mandeha agnatin'ny parc. Ary ato agnatin'ny CA ato zegny na hoe conseil d'administration zegny ato zegny no mamolavola fitantagnana volan'ny Taniely. Ary tiako marihina eto fa Vola miditra amin'ny tany ery dia ampiasaigny tanteraka eto Nosy Be eto fa tsisy antany hafa amboany. Koragna faramparany amizay donc fagnitagnana. Fagnitagnana tsika eto Nosy Be zegny amin'ny fiarovagna ny tontolo iainagna indrindra indrindra fiarovantsika Nosy Tanielitsika io satria fanagnana azo lazaigna hoe vitsy ny tany misy io zegny magnerana zao tontolo zao. Tsika managna parc tsara, misy laoko maro ary kanto tsara zahavagna zegny Nosy-tsika, managna la plage koa izy ary Ke anjarantsika jiaby zegny no miaro izy io mba tsy andeha hamintagna amin'ny sisiny eo, tsy andeha hagnano raha tsy tokony atao amin'ny Nosy Tanielitsika io satria fanagnana iombonagna izy io, anjarantsika jiaby zegny no miaro izy. Zay zegny fagnitagnana tiako atao ka mankasitraka antsika zegny mitandregny zisk'amy farany.